Mbola faly miarahaba anao any an-tokantrano indray manaraka ny météo-ntsika. Ny anombohana azy ny sary azo tamin'ny zanabolana. Mbola tsy marin-toerana hatrany aloha izany ny atmosfera raha ny ety amin'ny ilany afovoany andrefan'i Madagasikara. Voakasik'izay Melaky sy aty Menabe ary ny ilany andrefan'i Bongolava iny izany. Ny ambiny kosa mahazo vahana hatrany aloha izany ny tsiokana alizay malefaka ho any aty amin'ny Ilany atsinanan'ny Nosy, ny aty amin'ny tendrony avaratra andrefana ihany koa dia miaina hatrany ao anatin'ny volon'andro fahavaratra izany izy amin'ny ankapobeny. Izay ho an'ny andron'ny rahampitso, fa manomboka ny zoma kosa indray dia tombanana somary mikisaka aty amin'ny atitan'i Madagasikara izay rotsak'orana izay vokatry ny fandalovana rinon-drahona moa izany tombanana amin'ny toetra ato atsimon'ny Nosy manomboka an'izay andron'ny zoma izay. Raha ny maripanantsika ihany koa, mety hahatsapana fidinana izany ny maripana ambony indrindra raha ny ampovoan-tany manokana no resahana manomboka ny andron'ny zoma izay, fa ny ambiny tsy dia misy fiovana firy raha ny 3 andro aloha izany dia ny aty amin'ny tendrony atsimo aty no misy ny mafana indrindra, misy hatrany amin'ny 37 degré celsius ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina aloha izany dia misy ny zavona raha ny aty amin'ny afovoan-tany, mety mahazo izay ihany koa ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy aty, izany hoe ny any Alaotra Mangoro, ny atitan'ny Analanjirofo sy ny any Sofia any mety miaina an'izay ihany koa. Mandrahona ny andro raha ny aty amin'ny ilany afovoany andrefana, izany hoe ny morontsiraky ny Melaky, mahazo an'izay ihany koa ny morontsiraky ny Boeny iny izany, ny ambiny moa izany Maina tanteraka ny andro. Raha ny rahampitso tolakandro kosa indray dia misy ny orana tandrifindrahona izay mety arahi-kotroka raha aty amin'ny faritr'i Melaky, Menabe. Mahazo an'izay ihany koa ny ilany andrefan'i Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania ary ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, izany hoe manodidididina ny distrikan'i Akora. Mahazo an'izay ihany koa ny tapany atsinanan'ny distrikan'i Ambalavao iny. Ny aty amin'ny tendrony avaratra andrefana ihany koa dia misy ny tandrifindrahona izay mety arahi-kotroka ho an'i Takariva. Ny ambiny moa izany maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripanantsika ho an'izay andron'ny alakamisy izay dia manodidididina ny 14 ny ambany indrindra, ny ambony indrindra kosa raha ny afovoan-tany misy hatrany amin'ny 30 degré celsius izany, fa ny aty amin'ny atitan'ny Menabe sy aty amin'ny atitan'ny Androy aty no mafana indrindra, misy hatrany amin'ny 36 degré celsius. Ny andron'ny zoma kosa raha ny toetr'androntsika ny maraina mety misy hatrany ny zavona ho an'ny afovoan-tany, fa ny tolakandro dia misy an'ireto orana tandrifindrahona izay mety arahin-kotroka ireto ny aty amin'ny afovoan-tany, mahazo izay ny aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy, mipakatra aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana moa izany izay tandrifindrahona izay. Ny ambiny kosa maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripanantsika ho an'izay andron'ny zoma izay, milatsaka kely ny maripana ambony indrindra raha ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanana aty, fa ny ambany indrindra kosa no misy fiakarana kely raha ny aty amin'ny afovoan-tany. Ny any amin'ny faritry ny Androy any ihany izany no misy ny mafana indrindra, misy mahatratra hatrany amin'ny 37 degré celsius, fa ny aty amin'ny Antanimena-be kosa dia misy fidinana ny maripana ambony indrindra. Raha ny andron'ny asabotsy hamaranantsika azy, mitohy hatrany ny orana, ny takariva izany no tena miaina an'izay. Raha ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana manomboka maimaina, raha ny aty amin'ny ilany atsimon'ny Nosy aty izany ny maripana ao anatin'izay dia midina hatrany aloha izany ny maripana ambony indrindra raha ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanana aty misy hatrany amin'ny 26 degré celsius ny ambony indrindra ny any Faradofay ihany, fa ny tany Androy kosa mahatratra hatrany amin'ny 38 degré celsius ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Izay ny météo antsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.